ampifaliana riavana malala azontsika miona toy izao indray mba azontsika mihainy ten'andriamanitra mafantatra sitrapon'andriamanitra ary andraisantsika fa mamonjy ten'andriamanitra io koa aminareo izay olona voantso malalo amin'andriamanitra ray sy voatahiron' Jesosy Kristy ampitomona ao anareo ny famindram-po sy ny fiadanana ary fitiavana. Amen. Zoma 12 febroary 2022 ianantsika lohevitra hoe mamonjy ny ten'andriamanitra. Ndeha ariavana idera sy ankalazan'andriamanitra isika. Ende tsara sady mahafinaritra raha mimpiralamy miara-monina tahaka ny dililo tsara amin'ny loha sy mitsitsoroka misomotra dia nisomotra arony sy mitsitsoroka morotongotra akanjony tahaka ny ando anerimona izay milatsaka amin'ny tendrombohitra ziona fa voadidin'i Jehovah eo ny fitasiana dia fiainana ho mandrakizay. Amen.
ivavaka isika. Andriamanitra fitiavana ianao amin'ny raharaha sy ny ady atrehana fa mame anjara toerana miavaka ho an'ny olona iseho ny voninahitra ao. Ko mankalaza sy midera, mame voninahitra na ranomasina izay. Tompo, fantatrao ny fahaleminay ary tsapanay koa izany. Ko mangataka famondram-ponao trano izay. Mamindrafo aminay ary mamelany elikay. Fa ny fananao masina izay anazavanay, ny fanambarany teninao izay ho vakiana, mba haizanay mitombo amin'ny finoana ary indrindra atsapanay ny famonjena amin'ny teninao. Anaran'i Jesosy Kristy mpamonjy anay, naovanay izany mivavaka izany. Amen. Ny ofenao antsika amin'ny teny avana malala dia hitanao amin'ny filazantsara soratan'i Jaona. Jaona 2:1-10 nivaky toy izao anaran'i Jesosy. Ary tamin'ny andro fahatelo dia nisy fampakaram-bady tao Kana any Galilea, ary tao ny renin'i Jesosy. Ary Jesosy sy ny mpianany koa dia nalainy ao amin'ny fampakaram-bady. Ary rehefa lany divay dia hoy ny renin'i Jesosy taminy: tsy mana divay izy. Hoy Jesosy taminy: raha vehivavy, moa fa ninona akory izao sy ianao? Tsy mbola tonga ny fotoako. Fa hoy ny reniny tamin'ny mpanompo: atao izay asainy ataonareo. Ary nisy ny vato 9 malany rano indroana intelo ny vata avy mipetraka teo ho fanadiovana araka ny fanaon'i Jiosy. Fa hoy Jesosy taminy: feno rano ny siny dia nofenoiny hatramin'ny molona. Ary hoy Jesosy taminy: tovoy izy amin'izao ka eto eo ampandahatra ny fanasana. Dia netiny. Ary nanandra ny rano tonga divay ny mpandahatra ny fanasana, nefa tsy nalala zay ny avy, fa ny mpanompo izay nanovo ny rano nalala. Dia niantso ny mpampakatra izy ka nanao tany hoe: araka ny fanaon'ny olona dia ny divay tsara naroso ny aloha, ary efa misotro be ny olona dia vao izay ratsiratsy kokoa. Fa ianao kosa dia efa nitahiry ny divay tsara ambaraka ankehitriny. Izany nataon'i Jesosy tao Kana any Galilea ho voaloam-pamantarana ka naseho ny voninahiny ary ninazo ny mpianany. Rehefa afaka izany dia nidy nakany Kapernaoma Jesosy mba amin'ny reniny sy ny rahalahy ary ny mpianany, nefa tsy nitoetra ela teo izy. Amen. Ray masino, manamasinana amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao ny fiadana avy amin'ilay Jesosy Kristy mpamonjy antsika. Mofinay nandrany antsika teo Jaona 2:2-10 izay soratan'i Jaona ry havana dia milaza ny famantarana voalohany ataon'i Jesosy tao Kana, izay mameno ny efim-panao antsika fa misy vahaolana ao amin'i Jesosy Kristy. Izany ry havana ny efim-panao mizany tenin'Andriamanitra antsika, misy vahaolana ao amin'i Jesosy Kristy. Ny andiny fahatelo. Ary efa lany divay dia hoy ny renin'i Jesosy taminy: tsy manana divay izy. Hoy ny fitantarana eto. Maneho amintsika izany ry havana fa tena azo iantorahana sy azo antenena tokoa Jesosy. Tsy diso safidy mihitsy Maria raha nilaza ny zavatra izy taminy, sady tsy nana fisalasalana kely akory izy. Ity farany raha teo efa nalala hatrany amboka fa zanak'Andriamanitra, tonga nofo Jesosy. Noho izany dia mahefa ny zavatra rehetra izy. Eto amin'i Jesosy ny olanao, misy vahaolana ho aminy. Ny hevitra faharoa entsika eto koa ry havana dia izao: manana fotoanany amin'izany izy. Manana fotoana amin'izany Jesosy Kristy ary tokony fantatsika izany. Mbola fihetsiky Maria dia nilaza Jesosy hoe: tsy mbola tonga ny fotoako. Ny andiny fahaefatra. Entin' Jesosy milaza izany fa tsy anjaran'ny olombelona ny baiko na hanery an' Jesosy, tsy maintsy handrateraka izay tadiavina eo ny eo. Azontsika atao, ary tena tokony ataontsika tokoa ny mitondra izay mavesatra antsika eo amin'i Jesosy, kanefa tsarovy fa maso mandidy izy ka manana fotoana. Ny anjarantsika dia manana faharetana ny amin'izay ataony amintsika. Ny havatra fahatelo antsika eto ry havana dia izao: ny finoana sy fankatoavana ny ilay. Izany no ilay. Ary hoy Jesosy taminy: tovozy amin'izao. Baiko mazava ry havana nomeny Jesosy andreo mpanompo ny hamenoana rano ireo sy ny vato eny. Ary rehefa feno dia tovoziny avy eo. Rehefa manaraka tsaka sy andava ny tenin'i Jesosy izy ireo dia nahita maso ny fidiran'i Jesosy atsehatra ka nanova ny rano divay. Ary tsy vita izany ihany fa mbola divay faran'izay tsara karazana mety mpanajana ny olana saina no teo. Ampianarina antsika eto ary havana fa izao: tsy mahita ny herin'i Jesosy ny voninahiny isika raha tsy mino sy mankatoa ny teniny. Indraindray anefa ny saintsika sy ny lojikantsika no henontsika ka sady misalasala isika no be fanontaniana hoe: hainy tokoa ve? Say izany ry havana, dia n'Andriamanitra hery ny voninahitra. Amen. Ivavaka isika. Tompo, misaotra ny amofinaina ny menao izay milaza fa misy vahaolana ao amin'i Jesosy.
saingy manana ny fotoanany amin'izany izy ary finoana sy fankatoavana no takiny aminao. Andro manokana ny Jesosy dia ny andro mifankatia. Andray ny teninao ny mpivady isan-tokantrano rehetra azona vaolana aizana mifankatia maro. Mivavaka aminao izay nitahinao anay tsirairay mahafantatra izany koa. Hiavaozana isan'andro eo amin'ny sehatra misy anay ary ay mijoro vavy nombenonao marina sy mpanompo matoko ny teninao. Sy haitianao ka hiana soa ny tokantrano sy ny fiarahamonina misy anay. Jesosy, fonjeo firenay fa sahirana izay. Kodidina aminareo Jesosy Kristy ny asan'ny Satana sy ny devoly tsy mahery tsy manam-pahefana eto ho amin'ny tokantranonay tsirairay ho fiainanay. Fa ny anareo Jesosy Kristy mpandresy no anapaka ny firenay, ny tokantranonay, eny izay tsirairay koa. Ko asitrano tompo ireo marary mila ny vavakay. Fa mpanasitrana ianao, ko atoany ny asan'ny fitsabony. Atanjao ireo azo pahoriana ka ampinonao, toandro ireo maresikola ireo sahirana, vonjeo sy arovo izay amin'ny toe-javatra misy eo amin'ny fiarahamonina misy anay. Sonjovy ireo mpigadrana, mitahianay amin'ny fiazakazahanay, amin'ny fianarana, amin'ny asa aman-jara, amin'ny tokantrano, eny fikasana tsara rehetra. Anaran'i Jesosy Kristy mpamonjy anay, mivavahanay, miaraka amin'ilay vavaka iombonanay manao hoe: Ranay eo izay ny-danitra, ho masinana eny anaranao, ho tonga anieny fanjakanao, atao anie sitraponao ety an-tany ho tahaka ny an-danitra. Mihony an'io izay anona sahaza ao anay, ary mamela ny erikay tahaka ny namelanay izay melika taminay, ary aza nitonanay amin'ny fakapanahy, fa manafanay amin'ny ratsy, fanao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raisa finoana ry avy na nitsodrana tolotra anao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Aza matahotra ianao fa momba anao ary za metikirika foana izao n'Andriamanitra ao, mampairy anao sady mamonjy ianao, eny mitantanao tanakavana fahamarinako ao. Amen. Dia n'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.